Salut daholo nareo, tsy hoe mijanona ela za amin'ny anona. Eh, toa misy toa mivoaka ny valin'ny HCC momba ny fifidianana. Dia ahoana ny fandehany ao? Toa misy mivadika be hoe olona resy tary amin'ny CNI dia maharesy any amin'ny HCC. Tsy efa manne manina izany ve le HCC? Efa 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 inona moa no tiako tenenina? Efa voavidim-bola. Efa voavidim-bola dia tsika mbola matory ihany. Tsika mbola matory ihany, mbola manaiky zanahan'ireo saribakolin'ny vazaha ireo. Efa voavidim-bola le HCC. Dia tsika mbola zanahan'ny saribakolin'ny vazaha. Nefa saribakoly no manan-janaka antsika, tsy mba hoe tsika no zanahan'ny tenantsika fa saribakoly no manan-janaka antsika. Mafana be ny aty aminay aty. Zay mbola misaona dia tsy maintsy manao akanjo mainty foana. Donc henjana be le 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 fandehana eo Madagasikara dia ahoana zany dia tsy rehefa anareo no angalarin'le HCC dia rehefa anareo no angalarin'le CNI dia apoapory any. Jereo tsara ny fanona fataony ao amin'ny fataony ao Kenya ao. Le hitanareo ilay député mitifitra aly vahoaka mihitsy, ny député mihitsy no tonga dia mitifitra vahoaka fa ny vahoaka koa tsy manaiky dia tonga dia ady be sy rotaka be ao Kenya ao amin'izao a. Ah, ny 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 maramila ah, ny gendarme ataon'ny vahoaka manne manne. Tsy fantako hoe efa misy maty ve sa tsia fa ny ady aloha dia zareo mitondra basy mihitsy. Hitanareo ilay député mitondra mitifitra mihitsy ny an'ilay vahoaka. Nareo hiandry an'izay vao hitsangana sa ahoana? Nareo hiandry an'izay vao manaiky manao zavatra satria tadidio tsara fa raha ohatra raha mbola ireo karana sy ireo vazaha ireo mbola mitondra ny tanintsika dia tsy ho tafavoaka izany Madagasikara fa mbola hanitra mbola mbola hanitra be noho io. Tadidinareo ilay andro le niteny hoe za hoe za tsy maintsy mahavita tsara noho le Rajojo le le olona tsy manana BPC na BPC raha tsy any am-paosin'ny Tazia Dia ny geste be mihitsy izy hoe za tsy maintsy mahavita tsara noho i le Ravalo fa jereo tsara ny le Ravalo a nahavita nanao émergence ana classe moyenne nahavita hoe nisy a nisy ina moa nisy fianakaviana manaka mana mana manana tsy tena hoe manana be koa fa mana manana afaka mandoa impôt afaka mandoa hetra afaka mandoa ny rehetra rehetra afaka mamelona ny économie malagasy Nefa zao a, jerenareo tsara depuis que izy nanao coup d'etat iny hoe aiza ny tanintsika, tena hoe any amin'ny farany tiantsika le tany le any amin'ny farany mahantra indrindra, tanintsika any amin'ny farany mahantra indrindra anaovany azy. Dia hoy izy nareo hoe ah tamin'ny tamin'izy tonga teo amin'ilay pouvoir dia saingy angamba ity mba hanao zavatra ihany ah tena tsy afaka manao mihitsy fa misy gel tsy meny vazaha intsony ny hitanareo ilay zatra manao mimi pory dia tsy meny vazaha intsony ny ny vola hanaovana investissement rehetra rehetra nefa izy ah nefa izy miaina tsara mihitsy voyez ou pas dia en fait ah Ny tadidio tsara fa rehefa tsika mbola mangataka amin'ny tany vazaha dia tsika izay mbola atao manne many mbola afaka tsohany mbola afaka angalariny be dia be ny harenantsika. Raha tsika mbola raha tsika no ina moa no tiako tenenina ah, zanahana amin'ny tany vazaha. Désolé. Donc, ah, j'ai très chaud, hein, mafana be ny andro. Salut, salut daholo nareo. Donc, anjarantsika, anjarantsika no mieritreritra ary anjarantsika no misafidy hoe aiza na aiza ny alehantsika. Fa raha mbola reo a, no mbola mitondra an'i Madagasikara dia mbola hinan'ny amaniny plus no zao mampihinan'ny amaniny zao. Tsy tsy tafavoaka hoe anona zany fa amin'ny Amin'ny tsika angamba ny firenena farany gisitra indrindra hoe mahantra. Tsisy ady ao Madagascar, tsisy guerre ao Madagascar, tsisy inona ao Madagascar fa tsika mahantra be pory. Depuis des années tsisy ady tsisy ininona ao Madagascar nefa tsika mbola ataon-dry zareo mahantra manne manne. Satria manana mahay misy ngeza be ny vazaha sy ny faty karana ao amin'ny tanintsika. De raha reo mbola eo am eo am pouvoir reo a de reo mbo le faty karana reo mbola manohy ny sy manao ze danin'ny kibony a de tadidio ty na ny vatanareo ara tadidio fa na ny vatanareo ara misy vidiny io vatana io tanareo le inona moa no tiako tenenina. Le ny taovanareo a amidy, ny zanakareo a amidin-dry zareo trafic trafic-na zazakely, trafic-na organe ao amin'ny par le biais de inona ONG nareo mbola tsy nahita an'ireo ONG ireo mihitsy hoe ny savana. Taiza nareo mbola nahita ONG hoe ny savana? Etsika efa de efa marchandise, efa ny tanintsika efa alaina fotsiny tsika, efa ataon-drareo marchandise ny taovantsika, efa tsisy dikany, de tsika mbola manaiky pory ihany. Tsy entana anie de maka makafy an'le Rajoelina tena le olona vendra-pory le reny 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 ny akaiky ny fahafatesana indrindra voalohany indrindra. Matoa rehefa miteny hoe mba manao raha mahavita meo pory ana ny pouvoir fa efa taona efa taona no ekaraka eo a de tsy mitady an'izay vola any amin'ny vazaha hoe andeha hangataka hanao mimi pory ary a fa ny volan'ireo fatikaranareo ireo rehefa tsy manome pory de tonga de confisqueko pory ny entreprise-ny. Alaiko pory daholo ny vola any amin'ny banque de rehefa rehefa banque tsy mamela anahy pory hoe aha tsy volany anina io, de rehefa nareo no tsy mahay miasa pory miaraka aminay de midégage. Azonareo ny tiako tenenina, de asiako audit pory mihitsy ny ao anatin'le banque. Moi, je vais pas rigoler a, za tena hoe tsy hanao hanina hoe hoe tsaratsara fanahy sy hanina zany, za tsy mety tsy mirigole pory mihitsy na rehefa hanao an'io zavatra io. Idirako pory any reo banque reo de teneniko hoe hanina anjara tenisany amin'izay a rehefa rehefa tsy mahay miasa miaraka amin'ny malagasy de miala pory, fa ny zavatra exigenay a de meo anay ny vola andry, meo anay ny volan'ny vola nangalariny pory reo fatikaranareo, de reo fatikaranareo no asaiko mandoa. Rehefa tsy mahay mandoa hetra pory hatramin'izay a de miala pory amin'ny taniko. Jereko tsara daholo ny ao anatin'ny trésorerie sy ao anatin'ny finance publique hoe ahoana ny fandehan'ny vola, aiza no mandeha ny vola. Ka vous inquiétez pas, hein, je m'y connais en finance publique. Donc jereko pour daholo tsirairay aby fa aiza misy malversation ato sy ny ato sy ny ato, de hitanareo tsara. C'est pas quelque chose de de any hoe ny olona rehetrarehetra miteny hoe ho sarotra be le lenina, tsisy mahasarotra pour zany rehefa ianao ny ao anatin'ny zavatra madio sy henjana na ny fomba fisainanao fotsiny ara de efa mandeha hoe autodétermination, indépendance. De raha ohatra hoe ny olona rehetrarehetra amin'izay manomboka manaraka an'le fomba fisainana hoe indépendance, autodétermination, bien évidemment que vitantsika mampiana. Jereo ny Burkina Faso zany, natao hoe olona efa nijaly be hatramin'izay Burkina Faso, nefa nijaly hatramin'izay nataon'ireo ana, nisy guerre tao aminy tao, nisy terroriste tonga tao aminy tao anapotika any zareo zao. Ny zareo aiza en l'espace de 6 mois, embolana fotsiny a no efa nle ny ny Ibrahim Traoré mampiakatra ny économie any taniny. Ny Ibrahim Traoré no mitondra ny vahoakany, ary ny vahoakany ara mitondra anazy koa, satria ny vahoaka no nametraka anazy sy nanaiko hoe ianao no mitondra anay. De c'est simple zany zavatra any sika zaho a rehefa tianareo zany nareo mantsy miteny hoe mitady filoha tady ana fa mila légitimité io zavatra io. Tsy resaka hoe mandehandeha fotsiny ohatra hoe ana fa meo légitimité za, dikan'izany hoe arao arao mipazoko arao daholo ny zavatra rehetrarehetra, manao fa action, manao tsy voatery hoe action ana fa hoe ampianaro ny zaza mianatra ny tantara malagasy, hoe tena tantara malagasy fa tsy tantara ampianarana pory any ampianarana manne manompory a. De raha ohatra hoe misy école privé na publique hoe manaiky hoe manaraka ny programme amin'izay hoe ma tantarana ny tantaran'ireo reo mpanjaka mpanjaka isam-paritra sy nareo ny tiako tenenina, asiana lanjany daholo ny faritra rehetrarehetra, tsy asiana an'le hoe tsy za mantsy nahita an'izay tamin'izay mbola kely hoe ty le ngita kely ty le zao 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 ty, hitako pory daholo zany. Tsy haiko na mbola ohatr'izay a ny fomba any Madagasikara any, fa hitako pory daholo le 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 seho manambonimbony tena tena le ka mainty pory e. Ny ao anaty raha tenao ne raha jerena ny recherche ADN de tsy maintsy misy hoe rahana mainty, de rehefa tena misy rahana mainty a tsy ho fotsy mandrakizay zay aloha ny de efa atao ana de non mais j'ai vu ça zay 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 avoabira raha miakatra ao Tananarivo efa misy mane ouais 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 le ouais le ouais le accent ouais le zao le lenina nga zany te zay nga tonga ao Antananarivo mitady tady atenisany hoe ha tiavo zay le lenina zay efa mahay mitia tena anay. Donc tout ça De asiana anina daholo, asiana ajany daholo ny région rehetra.